Sira Castel andray no atolotra ho antsika rehetra zay mampiandroso anay tokantrano ampy zoma ity zoma ny andro anisany efa nidrasany beso maro efa ela zany hoe rovina vo isin'ny andro zoma manantanina andray ny faraparany herinandro eo pa manan'izay farany herinandro izay indrindra tsika ny tsara kokoa raha ohatra hoe farany herinandro mba misy vola ndao araka hitady miaraka amin'ny bet 261 fampatsebana kely aloha mikasika ny 4 secondes maly tamin'ny fitoro arivo malelaka misy io nahitana ny tarehimarika 9 22 38 48 le 535 niaraka taminy dia ny 7 11 21 30 ary 35 efa mananika ny efajato sy telo arivo sivy alina sy roa etsy enina amin'ny roapolo tapitrisa ny miandry anareo ho an'izay mikasany hamaky ny 535 roapolo tapitrisa ariaraka zao ho an'ny 450 ndao aromena anareo zany any amin'ny tapany farany amin'ny fandara 400 mètres à parcourir dans ce groupe 1 Bacon Rock, le numéro. Dimanche magnifique! Tombo lehibe indrindra eto amin'ny PMU Bet. Toto mihoatra ny 2 milliards ariary be zao ny andrenao amin'ny quinté plus amin'ny alahady ho avy zao. Asa dino mandray anjary. Dimanche magnifique! Bet 261 mahazo sambatrery. Sambatrery hey sambatra izy sambatrery mahazo sambatrery. Sambatra izy sambatrery mahazo sambatrery. Ny fotoana ohatr'izao moa dia nataontsika mba hifampizarana ny programa rahampitso zay le fiteny malagasy zay hoe ny akony tsy nanatody indroa anatin'ny ray androny dia mba hitsinjovana ny ampitso dia ndao ary fatarin-dray ny programa tsara ho fantatra rahampitso mba niazaka zovary zany na ny baolina kitra izany ireo tontolo tsara rehetrarehetra atao amin'ny bet 261 dia atokana manokana aloha ny fanokafany eto ho an'ny resaka azaka zovary amin'ny lady io avy zao manana dimanche magnifique isika fa mianam-pianany amin'ny lady dia aleo aloha sabotsy no jerevantsika azakazaka anankiray indray no atolotra amin'izany dia ho tanterahanao Saint-Cloud iadimana ny amboany boucle de la Seine eo ambony toerana marindrano isika ry zareo amin'ny refy 110 metatra aokaviny misy ny fefia ary arahantsika amin'ny réunion 1 course 3 amin'ny efatrora sy fefa ny ariva eto Madagasikara ny lera amin'ny fotoana io ary 90 isan'ny mpandray anjara roa miliara no zaraina ho anareo rehetrarehetra izay mandray anjara amin'izany raha toka mahita ny valiny marina andeha ro fatarina ireo base de Théo Bachelot ny 4 Olivier Peslier Rebelle Chance amin'izany 9 Vincent Cheminot 7 Moss ary 14 Thomas Mipetraka outsider satria tony 10 Bouchin 6 Christian Soumillon ary ny 1 Aurélien Lemaître noho ny vokatra tsy dia naompy olo kosa dia nakisaka ho délaissé ny 15 Ediardouin 12 Véron ary ny 16 Maillot fa ny favori atolotry ny bet ianareo dia ny 2 Théo Bachelot 9 Vincent Cheminot ary ny 4 Olivier Peslier larana fahadimy Christian Demoreau nazo ny coup de cœur atsika reto ary no vinavina mety ho dimy tonga voalohany eny amin'ny fiantsonana 2 4 9 14 13 Ho fanomezana fahafapoan'ireo mpilalao pady multipla eto amin'ny Sportybet, milalao lalao roa farafahakeliny ary mahazahoa cashback aty ho averina aminao ny volanao raha toa ka ray ihany ny diso. Raha toa ka mihoatra ny 25 fitambaran'ireo koty lalao marina ty ho averina aminao ny volanao. Raha mihoatra ny 45 kosa dia hitombo avy 2 izany. Raha 60 dia hitombo ny 3 ny volanao. Raha mihoatra ny 90 dia hitombo ny 10 izany. Raha 450 dia hitombo ny 10 kosa ny volanao. Raha 750 dia hitombo ny 10 be zao. Raha mihoatra 950 kosa dia hitombo 100 izany. Manomboka izao ary raha misy diso ray ao anatin'ny tapakila pari multiple dia mahazahoa cashback miaraka amin'ny Sportybet. Atao hoe gagner plus au Sportybet ny bet 261 raha milalao multiple 5 ianao dia mety hitombo 5% volanao. Raha milalao multiple 6 na 7 na 8 ianao dia mety hitombo 7% vola ho azonao. Raha milalao multiple 9 ianao na 10 dia mety hitombo 10% vola ho azonao. Raha milalao multiple 11 na 12 dia mety hitombo 20% vola ho azonao. Raha milalao multiple 13 na 14 na 15 ianao dia mety hitombo hatramin'ny 25% bezao vola ho azonao. Ireo match rehetra ireo nefa dia tokony manana cote mihoatra na mitovy amin'ny 1,20. Tadio fa arivo ariary dia ahafahanao milalao amin'ny Sportybet nefa mety azonao vola hatramin'ny 10 tapitrisa ariary.
sambatra izy sambatra ry mahazo sambatra ery ino le fefamantarana ny atao hoe sportibet miaraka aminay zay le fefamantarana ahafantanareo fa efa sportibet indray isika izao ao anatin'izany sportibet zany dia lazana ihany aloha isika fa raha mikasika ny anio zoma dia tsy dia misy le grandes affiches na le hoe match lalao tena manaitra ho an'ireo compétition maromaro rapide vao tena misy mandray anjara ao avokoa Bayern maromaro ireo ekipa izay favoria mandray anjara rapitso asabotsy fataro tsara fa isaky ny faraparany herinandro moa matetika ireo tena lalao izay any ivelany any dia afaka rahantsika eto izany ho an'ny rapitso reto lalao reto izandray ny alainareo Bayern de Munich sa Bochum makany Bayern mazava ho azy manana cote izy ary Manchester City sa Southampton mazava ho azy any Pep Guardiola isika mitongilana amin'ny fotoana io 1.15 ny cote ho andreo roa reo azo antoka kosa reo cote assuré Bayern de Munich sy Manchester City raha toka maresy izy ampiakarom-bombony ary L'autobet devanolotra mantsika ny multitirage comme 1,4/50. Fa ino zany? Fisariana maromaro. Zany hoe itombo bebe kokoa zany ny vitana. Mazava ho azy, indimy isan'andro ny fisariana amin'ny 20, amin'ny 1, amin'ny 3, amin'ny 5 ary amin'ny 7 hariva. Ny fisariana ny Combi Canal 5/35 kosa dia arahinao amin'ny 10 ora latsaka fefantolakandro. Afa ihany en bet 261. Tarehy marika efatra fotsiny dia efa manova ny fiainanao. L'autobet mihodina ny vitana. Bet 261. sambatra ry sambatra izy sambatra ry mahazo sambatra ery omaly moa isika alakamisy dia nisy ny fisariana ny lalao powerball zay atamberiko hatrany fa intelo isan-kerinandro izany ny talata ny alakamisy ary ny alahady dia afaka manomana tsara ianareo misy ny atao hoe ticket master dia misy ny atao hoe ticket flash ny ticket master dia 10,000 ariary ary ny ticket flash kosa dia 10,000 ariary amina miliara ny vola hozaraina amin'ny fotoana io ho anareo izay mahavaky azy efa hitana ihany tany hoe nisy nahita anakiroa tarehimarika telo anakefatra fa ny tena tanjona dia mahita an'ilay 10 fotsifotsy ary lay ray tokana menamena dia mirasoa anareo rehetrarehetra ny lalao mba azo rehefa mihodina ny vitana aizantsy totona any aminao io andeha rofatana avy hatrany ireo tarehimarika voasarika nio zoma teo mba fanatreha masony police de jeu atolotra ho antsika indray ny valan'ny fisariana ny 450 tamin'ny raiky amby folo ora nahitana ny 18 25 16 ary 7 tafiakatra tamin'ny raha iry zareo ny 37 28 27 ary ny 23 ireo voatsapaka tamin'ny telo kosa dia ny 18 26 6 13 ary farany tamin'ny fidimy ora ariva dia ny 45 46, 22 à 14. Andiamo fa enina ambin'ny sy eninjato ny 535 no ny sariana ny 33 24 17 35 20. 400 mètres à parcourir dans ce groupe 1 Bacon Rock, le numéro dimanche magnifique tombo lehibe indrindra eto amin'ny PMU bet toto mihoatra ny 2 milliard ariary bezao ny andrenao amin'ny quinte plus amin'ny alahady ho avy zao asa dino mandray anjary dimanche magnifique bet 261 mahazo sambatra ery sambatra ry raha toka manam-potoana ianareo amin'ny faraparany herinandro iny mety hoe tsy miasa te hiala voly tsy dia misy atao te hanala stress misokatra malalaka ny casino any bet 261 afaka tonga avy ety avy hatrany ianareo miara milalao aminay raha tomoka maniry ny lalao nefa ny voatazony adidiamana ndraikitra dia hoy izahay hoe malalaka tanteraka ny tranokala site www.bet261.mg dia mampiditra connexion kely fotsiny ianareo miaraka amintsika avokoa ny tambazotra lehibe anankitelo eto Madagascar, ny RTL, ny Telma, ny Orange dia afaka manao dépôt ianareo afaka manao retrait ihany koa zay hoe lary zareo fa dia mametraka ny veloma mandrapitafa mame fotoanareo tenako ho avy rapitsinday veloma andao veritsika tsy misy instru hainona azy ok are bonko bleu anao no mitahaka mitovy bleu tsara ny feonao ya voray bonko rose jaune vert nareo manampy dia ny fetisy manao cœur ok ataontsika an'izay anareo he
sambatra izy miova fiainandrazambolide mety tsara Presto Bet ny fianakavimbendreo karatra kikisana ny tonga eto ambet 261 Presto Bet miandry anao ireo tapakila mahazo